Fianakaviana marefo miisa 520 no misitraka ny fametrahana ny reps ao maro almainty na fitehirizana rano azo avy amin'ny rotsakorana izay mahazaka rano hatrany amin'ny 12 metatra toratelo. Hatreto, valo ny reps tafapetraka ao amin'ny faritra Androy raha 20 ny tanjona ho amin'ny ity taona ity ary maherin'ny zato no apetraka ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana ary ny Zono amin'ny alalan'ny fandaharana asa defy manerana ny commune ao amin'ny faritra Androy. Fitondrana tarihan'ny président zao tena mitodika manampy mety amin'ny satria lara-pahamehana tena faly zahay fa zahay nilany kere aby ty valagny amin'ny finga ay le ty fichier président Andry Rajoelina manome fagnampy sy ny karaza io ty mampisy fivahana indrindra fa tena amiagna ty osetoa le tena io ty raha vahotamily ay fa zahay tena mijaly na vily aby valagny finga zay raha rehetra amin'ny kere satria tsy mahita ranon'oragna hambolena ama ay atoy tsisy rano ibidoroagna vily ay efatsarivo io 5,000 nefa zahay tsy marana mahita tsy mipetraka any Antananarivo fa tsy maintsy mandeha aty miona aminareo mivantana marina manao tatitra toy ny talento fa hafa ihany ny tena mahita mivantana dia mahavio arao agny hoe ny vehivavy marefo any maro alomaity dia manolo sy fisaoragna ho an'ny filoha pirenena sotra makasitraka